Eto aho dia miarahaba antsika amin'ny fotoana izay nifanomezantsika eto. Hitondrantsika fanazavana vitsivitsy mahakasika ny toe-draharaha izay mahavoatonontonona ny tanànan'i Mahajanga amin'izao fotoana izay ifampiresahantsika, izay vaovao miely maneran-tany manerana an'i Madagasikara ihany koa, izay hitantsika amin'izao fotoana izao. Eto dia amin'ny maha solombavambahoaka voafidy eto Mahajanga ny tenako no itondrako an'izao fanazavana izao. Marihana fa eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ity zavatra ity, betsaka ny zavatra mifamaofao, betsaka ihany koa ny zavatra tsy mazava, ka izany rehetra izany tsy tokony hihinana am-bolony fotsiny ny vahoakan'i Mahajanga, ary indrindra indrindra fa ny vahoaka malagasy satria misy ifandraisana bebe kokoa amin'ny fitondrana an'ity firenenantsika ity ny zavatra misy eto à Mahajanga. Inona moa no mahatonga an'izao resabe izao? Dia ny resaka intoxication alimentaire izay tao amin'ny restaurant anankiray malaza eto à Mahajanga dia ny Coco Beach izany izay tsy misy tsy mahalala na tsy mahafantatra an'izany toerana izany ny zanak'i Mahajanga rehetra rehetra eto an-tampon-tanàna na eto na any ivelany mahalala sy mahafantatra an'izany Coco Beach izany. Toerana tsara mandray olona ary tsara fandraisana ihany koa. Eto tsisy resaka politika na fankahalana na fanenjehana ary eto koa tsy resaka fiarovana be fahatany koa na dia tsy mitovy hevitra zahay amin'ny resaka politika sy ny tompon'ny restaurant fa kosa nenà rehefa zavatra heveriko fa marina ary tokony aseho ny vahoaka malagasy ny vahoakan'i Mahajanga dia tsy maintsy atao ny resahana izay zavatra izay mba ahalalany rehetra ny zavatra tena nisy. Oviana moa nitranga io zavatra io? Teto Mahajanga no nankalazantsika ny andro ny 8 marsa teto amin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Andro natokana ho an'ny 8 marsa, ireo fetin'ireo reny, fetin'ireo vehivavy izay natao teto niaraka amin'ny Première Dame sy ny Filoham-pirenena. Izany no zavatra nisy teto. Ary nisy koa ny fiarahana misakafo izay nataondreo tamin'io restaurant anankiray io, izay iarahantsika nahalala, nahafantatra taty aoriana izany. Maninona moa tonga amin'izay savorovoro izay ny vahoaka eto Mahajanga? Raha nahita nareo anisan'ny nanao publication ny tenako satria efa naheno tsaho manodidina an'io resaka intoxication alimentaire io. 8 mars no nitranga io zavatra io. 9, 10, 11, 12 zay vao mamoaka an'izao vaovao izao ny gazety Tia Tanindrazana any Antananarivo. Tsy nahenoana feo izany ny teto an-toerana na ny stantion izay misy teto Mahajanga na ny tompon'andraikitra ny santé publique teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tsy nisy nanao déclaration izany nandritra ny 4 jours eo eo. Tsisy filazam-baovao mahakasika an'io resaka intoxication alimentaire io na ny iray. Amin'ny fomba ofisialy no ilazako eto. Fa tsaho no miely, tsaho no miparitaka. Inona no asan'ny tompon'andraikitra ao amin'ny santé? Inona no asan'ny haino aman-jery ao anatin'izay zavatra izay? Resaka fahasalamam-bahoaka no resaka eto. Ain'ny mpiray tanindrazana no resaka eto. Ary indrindra indrindra fa tafiditra ao anatiny ao koa moa izany ny filoham-pirenena mivady izay tratran'izay zavatra izay. Fa maninona no nafenina izay zavatra izay? Tsy nampahalalana. ny vahoakan'i Mahajanga. Rehefa nivoaka io zavatra io, maika dia maika mihitsy ny communication rehefa avy eo fa nakatona ny restaurant-n'ny Coco Beach. Fanakatonana avy hatrany no setrin'izay zavatra izay tsy nahenoana vaovao na kely aza mahakasika an'izay resaka intoxication alimentaire izay. Eo izany no mahatonga ny ahiahy amin'ity afera ity. Tena marina ve? Tena marina ve resaka intoxication alimentaire no tena kendrena ao anatin'ity zavatra ity? Fa maofao ny zavatra eto fa ho hazavaiko antsipiriany izay raha izay rehefa avy eo. Inona moa no mahatonga ny ny olona rehetra rehetra samy manontany tena eto? Izany resaka intoxication alimentaire izany eto Mahajanga zavatra efa mahazatra izany. Raha ohatra ka hoe ataontsika hoe sakafo tsy madio na sakafo ataontsika hoe nilona elaela, eto mafana, miteraka an'izay intoxication izay. Resaka hazandrano moa zavatra hafa koa iny. Fa n'inon'inona ny fanazavana izany, maika ny fitondram-panjakana amin'ny fandraisana an'izay fanapahan-kevitra izay. Bon, eto aho tsy hiteny hoe ambonin'ny lalàna. ny trano fandraisam-bahiny io sy ny restaurant. Tsy izay no tiako avoitra eto fa rehefa iza izy arovan'ny lalàna fa rehefa iza izy tsy arovan'ny lalàna ampiharina aminy avy hatrany ny fampiharan-dalàna, ampiakarina any Antananarivo ohatran'ny hoe tsy misy tsy misy sampana fanadihadiana eto Mahajanga ary tsy afaka manao an'izany fanadihadiana izany ny eto aminay fa voatery tsy maintsy ampiakarina any Antananarivo dia izay no mahagaga. Malaky ny fitondram-panjakana. Mampahatsiahy anareo fotsiny aho ny tantara mba misy afahantsika manavaka hoe raha io intoxication alimentaire niseho tamin'ny le 8 mars io no ampitahaina amin'ny famoahana vary lo 50 conteneurs izay tao amin'ny port-n'i Mahajanga, azafady tsy maintsy voatery manonona anaran'olona aho sao dia manadino tsika, namoaka vary lo 50 conteneurs navoakan'ny député Nina sy gouverneur Mokhtar, ary eto no mampalahelo, mitondra teny fiarovana ny fitondram-panjakana ny gouverneur. Manadio ny filoham-pirenena ao anatin'ity zavatra ity. Miaro azy fa hoe soketaina, miaro azy fa hoe haratsiana, hoe avadika zavatra hafa izy ity. Fa manadino sahady monsieur le gouverneur fa ianareo namoaka vary amin'ny fomba tsy ara-dalàna, nanao fanaparam-pahefana, sandoka andraikitra satria tsy asan'ny gouverneur mamoaka vary ao anatin'ny port izay 50 conteneurs. Navoaka tao nefa vary efa poizina io. Eto tsy sakafo maloto intsony fa sakafo efa poizina 50 conteneurs navoakan'ny gouverneur sy député Nina, mbola député am-perinasa, ao am port-n'i Mahajanga namoahana an'izany, navidy teto Mahajanga ary naparitaka manerana an'i Madagasikara. Efa tsy 50 conteneurs no tafavoaka tao, tratra tao fa efa ambany an'izay. Na tao am port na tamin'ny toerana nanaovana dépôt. Efa naheno ve tsika fanasaziana an'ireo olona ireo na nogadraina ireo olona ireo? Fa toa navotana ireo olona ireo fa hoe témoin. Ka asakasaky tsika zany mieritreritra an'izay zavatra zay fa maninona filoham-pirenena zay hentitra androany tsy hentitra rehefa député Nina sy gouverneur Mokhtar no nanapoizina ny vahoaka malagasy. Zay zany no itondrantsika azy aloha amin'ny voalohany mba hahaizanareo hoe moa ve mba important ihany ve ny fiainan'ny Malagasy. Samy Malagasy io na ireo olona vitsivitsy tratran'izay intoxication alimentaire izay na vahoaka Malagasy na vahoakan'i Mahajanga iray manontolo izay hihinana vary lo tao anatin'ny port-n'i Mahajanga. Tsisy fanasaziana eto fa fiarovana no natao an'ireo olona ireo. Itarintsika lavidavitra zany ny resaka eto. Juste hoe te hampiatsahiviko fotsiny hoe misy zavatra tsy mandeha amin'ity firenenantsika ity. Misy ny zavatra. Ezahana afenina nefa tsika Malagasy mahay sy maheno any rehefa avy eo. Nafenina anie ity zavatra ity. Inona no tanjona? Zay no angatahako anareo filoha holafitry ny mpanao gazety moa raha manaraka an'ity vidéo ity. Anontaniako hoe inona ny antony sy ny talem-paritry ny fifandraisana eto Mahajanga, inona no antony nanafenana an'ity zavatra ity raha tsy 4 jours tao aty aoriana no naseho. Ray izay. Faharoa, governera naheno fa hoe tao akaikiny tao député Nina hono no narary tamin'ny le 9. Fa maninona tsy nanao publication governera nefa izay faran'olona tia manao publication. Tsy nahenoana zavatra mihitsiny aho tamin'izany. Tonga antsika avy hatrany amin'ny fanakatonana. Za eto aho tsy miaro an'iza n'iza hoy zaho fa tokony mametraka antsika zavatra hoe tsy misy mizana tsindrian'ila fampitoviana ny rehetra ao anatin'izay. Ary ho azavaiko amintsika eto ny antony mahatonga ny vahoakan'i Mahajanga sy vahoaka Malagasy miahiahy amin'ity zavatra ity. Betsaka ary tsy vitsy ny olona izany mametraka remarque amin'ity zavatra ity. Fa maninona? Inona ny zavatra nisy teto Mahajanga rehefa tonga teto nanao conseil des ministres teto ianareo sy nitrangan'izao zavatra rehetra izao? Aleo ataontsika vaky bantsilana une fois pour toutes ho fantatra ny vahoakan'i Mahajanga, ho fantatra ny vahoaka Malagasy fa misy zavatra tsy mazava maro ao anatin'ity zavatra ity ary isany misalasala koa ny tenako ary isany izay miasa saina koa amin'ity zavatra mandalo eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ity. Tsy izaho irery fa ny vahoaka Malagasy rehetra no mila fanazavana mazava mahakasika an'ity zavatra ity. Inona marina no zavatra nitranga tao? Ny olana izany tsy misy mangarahara intsony eto amin'ny tany sy ny firenena. Nafenina io zavatra io fatratra aty aoriana aty. Afaka manazava ve tsika androany fa hoe tongatonga ho azy ny famerenantsika fifandraisantsika amin'i Comores? Tongatonga ho azy ve io? Apetraka ihany koa ny filohan'ny Repoblika izay question izay sy ny governemanta iray manontolo. Tongatonga ho azy ve? Diso ve ny analyse izay nataoko tamin'ny Assemblée nationale? Tao izao dia efa nilaza hoe misy ifandraisany amin'ny volamena 49 kilos ny fanidiana ny sisintany i Madagasikara tsy hifandray amin'i Comores. Hitantsika amin'izany ny filalaovan'ity fitondrana ity ny fiainan'ny Malagasy rehefa tombotsoany no voakitikitika. Nisy ny teratany Malagasy andeha hody aty, tonga aty Mahajanga, niala avy any Comores izy ireo, tonga teto Mahajanga, tsy noraisina, tsy nampidirina ato amin'ny territoire-ntsika ireo teratany Malagasy ireo fa dia naverina any Comores noho ny antony ny volamena 49 kilos. Tsy diso ny analyse-ko, tsy diso ny ahiahiko fa tena zay ny zavatra misy. Coïncidence ve ho anareo mpanaraka ahy, ho an'ny vahoaka Malagasy? Nivaha androany ny problème-n'ny volamena, nivaha niaraka amin'izay koa Nanaiky ny fanjakana malagasy hanokatra ny fifandraisantsika amin'i Comores. Tongatonga ho azy ve izay? Tsy nodinihina mihitsy ny hoe misy vahoaka malagasy maro fantiantoka ary manana activité betsaka raha ohatra ka hoe valeur no jerentsika eto, valeur marchandise, dia betsaka kokoa ny vola azon'ny fanjakana malagasy sy ny vahoaka malagasy amin'ny fifandraisana amin'i Comores noho ny valeran'io volamena 49 kilos io. Fa nefa dia notapahantsika tsotra zao. Zay zany apetrako aminareo zay mba hahafantaranareo fa ity zavatra mandalo afera coco-beach ity zany, izy ity afera mety ataontsika regionaly fa lasa nasionaly satria fomba fisainana ity zany rehefa misy zavatra anakiray mila hotratrarina, Rehefa tiana ho tratrarina, n'inon'inona ny sakana eo zany, tsy maintsy tonga reo zany amzay zavatra zay. Tiako ho sintomina amzay ny saintsika retraretra mba hahafantatra ny zavatra tena misy marina. Ray zay ny fifandraisana amin'i Comores. Faharoa, ny projet parc solaire zay atao ampovoan-tanàna eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, akana toerana 2 hectares. Tsy fantako. Hoe tena mba misaina normaly ve tsika na ny mpitondra eto na ny mpitondra any amin'ny fanjakana foibe? Dia ho ambakainareo mitsangana zany zahay eto. Tafara tato fantatra fa lasa tanim-panjakana io tany Fitim io. Nieritreritra aho, mety tsy ny fahalalako, hoe privé zany Fitim zany, nanana ny projet-ny teo zany, dia nanan'ny commune vola, dia nanan'ny fanjakana hetra, dia rehefa tafara taty tampotampoka teo tsy nandalo amin'ny tsy nandalo délibération, tsy nandalo amin'ny conseil municipal tamin'ny fitondrana teo aloha sy fitondrana zao, tampotampoka teo lasa tanin'ny fanjakana izy, lasa tanin'ny commune. Dia zay no mampametra-panontaniana. Raha ohatra io parc solaire io zany atao amin'ny toerana zay ampovoan-tanàna eto, lasa tanim-panjakana, dia lasa ho tanin'iza koa io rahampitso? Tongatonga ho azy ve no antony nosafidiantsika an'io place io hametrahana an'io parc solaire io, sa misy zavatra baraingo maro aorianan'izay? Satria rehefa tanim-panjakana, mora moramora kokoa mamerina an'io na mampanofa an'io na manome an'io olon-tsotra. Dia iza no hahazo an'izay? Asa azonareo zavatra tiako hatongavana eto. Problème-n'i Majunga, ny arabe ivarotan'olona, ny trottoir tapitra ivarotan'olona eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga satria tsy misy tsena. Nefa misy toerana amin'izay tsika tokony hanaovana tsena, tsy hanaovana tsena fa hametrahana parc solaire. Asa azonareo ny tiako hatongavana. Tsy manohitra an'ilay fametrahana parc solaire zahay fa maninona ny 2 hectares no alaina eo amin'ny Fitim ametrahana 2 mégawatts, dia rehefa avy eo koa zany mifindra toerana hafa tsika ametraka 3 mégawatts? Fa maninona io 5 mégawatts io ataonareo amin'ny toeran-kafa zay malalaka mahatafiditra na 100 mégawatts na 200 mégawatts zay itiavanareo azy? Misy toerana tsika tsy atao any fa terena atao amin'ny centre ville eo izy io. Ho hitantsika ao tohin'izay fa tsika zao mbola amin'ny fiandohan'ny tantara roa zay. Misy zavatra mampiahiahy ny fifandraisana tamin'ny Comores ve? Ny fiverenany fifandraisantsika amin'ny Comores zao ve tongatonga ho azy? Ray zay. Faharoa, tongatonga ho azy ve ny nametrahana ny projet parc solaire eto ampovoan-tanànan'i Mahajanga amin'ny tanim-panjakana? Roa zay. Fahatelo, tongatonga ho azy ve ny fanidiana ny orinasa Bidco zay misy amintsika eto? Tongatonga ho azy ve reny? Matoa miresaka atsika manana porofo ary mahafantatra hoe ahoana ny fomba fisainan'ireo olona izay mitondra ireo. Inona ny zavatra mila tongavandreo? Moa ve fanavotana an'ity firenena ity marina sa fitiavan be koa ny fitiavan-tena hany ka na zavatra hampandroso an'ity firenena ity toherindreo? Ary n'iza n'iza no miezaka mila hanavotra an'ity firenena ity potehina. N'iza n'iza mila mandraharaha ka rehefa mifanojo amin'ny intérêt-ndreo potehina. Zay ny zavatra misy amin'ity firenena ity. Resahiko zay Bidco zay fa tranga fahatelo tongatonga ho azy ve fanidinana io? Za tsy hiresaka ny Aqualma, ireo sehatra ny mpanjono eto, ny jono, resaka crabe regny mbola tsy resahintsika fa miresaka zavatra lehibe tsika io. Maninona moa zaho mitarika antsika amin'izay zavatra izay? Zany hoe misy fandravana ao, misy fanodikodinana fananan'olona ao. Azonareo tsara? Zay zany mahatonga ny olona rehetra rehefa samy miahiahy hoe inona ity zavatra mandalo ity? Inona ny zavatra misy eto ity? Tena marina ve? Resaka intoxication tokoa sa tena mifono zavatra hafa ao ambadika ao? Zay no mila voaboasantsika eto ary zay koa no andrasana amin'ny fanjakana koa hitondra fanazavana officiel. Telo no lazaiko teo zay. Fa ny tena mampiahiahy ny zanak'i Mahajanga ihany koa dia ny Zaha Motely. Zaha Motely dia hotely lehibe anankiray nanana ny tantarany teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tsisy tsy mahafantatra an'izany. Rattaché amin'ny ministeran'ny tourisme izy io. Inona ny zavatra nisy tato? Tato aoriana, mitovy amin'ireo fananam-panjakana rehetrarehetra potehina dia rehefa potika izy rehefa avy eo alaina mora. Isan'ny tafiditra amin'izany ny Zaha Motely eto Mahajanga. Ahoana moa no hisaintsainanao hoe tanàna anisan'ny be mpitsidika eto, tsy anisany fa voalohany be mpitsidika eto Madagasikara raha ohatra ka tourisme interne no asian-teny dia tampon-tanànan'i Mahajanga. Io no tsidihin'ny Malagasy maro an'isa eto Madagasikara dia ny. hoe maty io hôtely io. Resy lahatra ve nareo fa tsy misy mpizahatany eto Mahajanga? Laharana voalohany Mahajanga ao anatin'izay nefa dia maty io hôtely tsara tarehy io amoron-dranomasina ary nalaza io. Zany ny fomba fakana harena eto amin'ny firenena, rehefa mpitondra mila haka fananam-panjakana dia potehiny ilay izy. Manana ohatra amin'izany tsika ny resaka jirama, fananam-panjakana io, ahoana jirama amin'izao? Aiza ny jirama amin'izao? Potika jirama. Détournement des milliers, milliers des milliards ao amin'ny jirama, tsisy enquête, tsisy n'inon'inona fa zay teo gadraina ihany no gadrainao mba hahafantarana hoe miasa reo. Aiza ny Air Mad amin'izao? Fananam-panjakana ny Air Mad. Potika. Io frais miaka-midina io. Androany 4 millions, rahampitso 5 millions, 6 millions, 7 millions Majunga Antananarivo. Ankoatran'izay, avion tsy mandeha, panne lava. Potika dia rehefa avy eo jerenao reo no mandraharaha ao anatiny ao. Jirama reo no mandraharaha ao anatiny ao. Mpitondra et consort no resahiko eto zany. Aiza Secren, aiza? Aiza Secren tsika miresaka zao? Problème, problemo amin'ity firenenantsika ty. Zany no fitondrana misy mijoro amintsika eto, mamotika harem-pirenena dia rehefa avy eo alainy. Tsika fa tsy resaka ny fanondranana an'ireo harem-pirenena reo antsokosoko. Fa tsika eto le fananana zay misy mitsangana, potehina dia esorina. Io Zam Hotel io zany. Rehefa tamin'ny conseil des ministres, nafenina foana ty zavatra ty. Satria zaho menatra raha ny tantara ny tantaran'i Comores io efa tsy norasaiko, izy io mivoaka io, samy afa-baraka isika rehetra rehetra. Ny fitondran'i Rajoelina no manao ny ataony dia ny vahoaka malagasy rehetra rehetra no afa-baraka. Zay no zavatra misy eto. Tsy resahintsika iny fa tsika hiresaka ny Zam Hotel. Fananam-panjakana io. Rattaché amin'ny ministeran'ny tourisme. Rehefa nisy ny location gérance izay nataon'ny ministera, mba efa naheno an'izany ve nareo? Nisy ny appel d'offre ve? Zaho eto Mahajanga tompon'andraikitra solombavambahoaka tsy fake iny an, tsy nolaniana fa lanin'ny fidim-bahoaka. Tsisy raha lalako mahakasika an'izany. Za tsy mahafantatra an'izany fa par hasard, heureusement nantsoindreo zao tonga tamin'ny conseil des ministres ny enregistré, nihaino, ny enregistrement eto tsy vocal fa mihaino, manoratra, note, dia mijery ny toe-java-misy amin'izao fotoana izao. Nanaraka tsara zao ny fomba nitondran-dreo an'ilay conseil des ministres. Teo zao gaga fa ministre concerné, ministère ny tourisme, ministre ny tourisme, dia nametraka proposition anaovana location, contrat de bail an'io Zam Hotel io. Taiza no nanaovana appel d'offre mahakasika an'io ho an'izay olona liana? Nisy an'izany ve teto Mahajanga? Raha nisy, mety nikonokonoina tao. Fa mangataka anao, Madame le Ministre, hitondra fanazavana feno mahakasika azy io fa efa nanonona anarana société telo anao tao. Dia ny anankiray amin'io efa tsara toerana amin'ny fitantanana an'io Zam Hotel io. Alohan'ny hanohizantsika an'io resaka io zany, mampalahelo ao anatiny io ny olona rehetrarehetra eto zany, ny mpitondra eto izay miara-dia amindreo tsy hiaro intérêt-tsika mihitsiny, tsy hitsangana amin'ny intérêt-tsika mihitsiny fa samy mangina, samy maka ho azy satria toerandreo no arovandreo dia ny vahoaka malagasy no avidindreo. Zay no zavatra misy. Mila ho nampanofaina mandritra ny 5 taona io. Na filoham-pirenena aza fitahin'io ministra io. Satria efa misy ketrika ambadika izy io. Fa heureusement ni-capte réseau ny filoham-pirenena, niverina tampoka, nahafantatra fa trop loatra ilay 50 taona ampanofana an'io hotely io. Mba niteny teo ny filoham-pirenena, tsy fiarovako azy, hoe fa maninona moa raha avidy raha ohatra ka zay 50 ans zay no durée-ny ampanofana an'io hotely io. Tsy naneky hatramin'ny farany filoham-pirenena ho 50 ans. Ino zany ny heverintsika amin'izay? Satria efa misy namana zany ao a, mahazo an'izay a fampanofanana io hotely io a, efa nekena satria anankiray efa tsara toerana hoy izy. Manisy, nanontany filoham-pirenena hoe firy isan'ny bungalow ao, tsy voavalin'ny ministre zany. Ahoana nefa anao andeha hanome zavatra olona anankiray nefa tsy eo anao a, tsy hainao a, na tsy manana données anao a, mahakasika ny hoe firy no isan'ny bungalow ao. Tsy voaisany izany. Firy ny isan'ny chambre? Tsy voaisany izany. Tsy nanana valin-teny izy mahakasika an'izany. Fa nefa fa nanaiky izany izy fa misy tsara toerana izany ny société anankiray amin'ny telo izay nofidin-dreo. Taiza nanaovanareo an'io? Inona no critère nahafahanareo nanome an'io an'ireo olona ireo? Tsy maintsy ho fantatra ihany io rahampitso hoe iza no nahazo an'io. Fa tsy nanaiky hatramin'ny farany filoham-pirenena, aleo mba atao 15 ans ny fampanofana dia renouvelable rehefa avy eo rehefa hita fa mandeha. Jerenareo amin'izay zavatra zay hoe misy zavatra zany ao an, tsy mandehandeha ho azy an, fa voakajikajy mahakasika an'io an zaha motely io. Zay no mahatonga ny olona eto gaga hoe ampanofaina iza le société, efa noteneniny le société fa amin'ny teny anglisy izy an, malakilaky ny nanononana azy an, dia tsy vitako ny noter azy fa tokony hamoaka anareo mangarahara makasika an'io zaha motely io satria fananam-panjakana io izay miorina aminay eto ary mitondra ny lazan'ny tanànanay. Izany rehetra rehetra izay izany mahatonga an'le olona izany hoe vaky taraina eto, vaky fisalasalana eto, matahotra eto raha ohatra ka ilay orinasa mitondra reharehan'i Mahajanga koa eto ho an'ireo tanora izay misehatra amin'izay resaka restaurant izay, restauration azafady a. Hôtellerie no voakitikitika ao anatin'izay. Milaza ireo izay mahay miaro, mahay mitondra fanazavana ao anatin'ity zavatra ity fa fanasoketana, io zavatra tena nisy marina, io zavatra ohatran'izao. Raisiko foana tenin'ny gouverneur hoe gouverneur Mokhtar resahiko eto sy Lalatiana Razafindravahy. Lalatiana Henriette azafady. Maro koa magnara mitovitovy a. Fa raisiko ny tenin'i Lalatiana sy Mokhtar ny vakiko narahiko a, be dia be ny communiqué ataondreo a, miezaka manadio ny fitondram-panjakana ao anatin'ity zavatra ity. Nisy antony maromaro notanisaiko teo mametraka ahiahy anay zanak'i Mahajanga mahakasika ny fananany tanàna izay misy anay. Miezaka manazava ny gouverneur fa hoe ny restaurant zany a dia Io ihany no mikatona fa ny hotely dia misokatra mandra-pisian'ny fanadihadiana. Mihidy aloha io eto. Ray izay. Faharoa, efa laza ratsy no miparitaka amin'izao. Nefa hatrizay, record io toerana io ary malaza io toerana io eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tsisy olo afaka mandà an'izany. Ary tsara koa ny service ao. Fa io toerana io izany no tsara fantatra ny vahoaka malagasy. Mizaha motel izay efa misy zavatra ketrehina hafa ao sy ilay coco beach dia eo amin'ny 100 mètres zany ny elanelana samy amoron-dranomasina io fa le anankiray zany mieux placé kokoa raha ny resaka architecture zany no jerentsika ny hotel anankiray sy ny anankiray satria ny anankiray tranainy ny anankiray vaovao. 100 mètres izy io. Raha 100 mètres ny elanelany, mazava ho azy amin'ny fomba fisaina tsy miangatra dia ho lasa concurrent zany izy roa reo. Ny anankiray efa manana avance, efa lasa lavitra ny réputation-ny, nefa izy tratran'izao zavatra zao. Amin'ny fomba ahoana moa no andresenao lahatra anay vahoaka malagasy Monsieur le Gouverneur eto? Milaza anao fa hoe hotely misokatra fa ny restaurant ihany no mikatona nahidy Monsieur le Gouverneur. Tsy raha hoe, reto anie no ilazako anareo, tsy mipetraka amin'ny tarehy, tsy mipetraka amin'ny volo, tsy mipetraka amin'ny kolera ny fahendrena sy ny fahatsilovan-tsaina. Rehefa tsy te hisaina anaoa, na malama karakôry volonao, na fotsy karakôry ianao, na manankarena karakôry ianao, mipetraka ho draba foana ny draba raha ohatra ka zay ny fipetrakiny. Eo amin'ny dix kilomètres miala ny tanànan'i Mahajanga le toerana zany rehefa jerenao. Amborovy six kilomètres, io toerana io eo amin'ny trois kilomètres, eo amin'ny neuf kilomètres zany. Zany hoe mitety toerana betsaka izy io ary toerana betsaka mpizaha tany raha eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Rehefa tsy misy restaurant zany io a, io hôtely anankiray io a, hôtely lehibe anankiray io a, mazava ho azy a, maty io hôtely io. Zay nge le hafetsena ao anatiny. Takatra n'olona zany, monsieur le gouverneur. Tsy mila manazava anao, tsy mila misolelaka anao. Fa ny fanazavana zay ataonareo zany a, de fanazavana hoe magnadrabadraba olo a sy ny magnasagnagna olo a, magnamola olo. Idianao le restaurant, dikan'izany maty ho azy le hôtely. Fa ny dinan'io a tsy ho fantatra. Betsaka ny olona nidianareo zavatra eto Madagasikara tsy miverina hatreto. Isan'ny lazaiko amin'izany io Bidco io. Jerevonareo a ny Aquamas any Besalampy, Aqualma azafady. Ze nidianareo a tsy misy mivaha hatreto rehefa tsy mifanaraka aminareo. De dikan'izay zany a efa victime zany a io a hôtely Coco Beach io. Izy no andeha andeha any amin'ny 9 kilomètres, 10 kilomètres nefa tsisy sakafo ao. An? Zay le teneniko. Coïncidence ve io fanapahan-kevitra io? Sa zavatra efa netudena mialoha dia zay ny fipetrany? Ny olona tsy te hanakatra zavatra lavitra ihany no mety habadoinareo amin'io. Fa tsisy tapitra zay. Betsaka loatra ny zavatra tsy manjary eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Betsaka, ary ianareo zany isany miasa manao an'izay zavatra zay, manampy an'ny fanjakana foibe ho an'ireo olo zay fa tsy valahara zatra manao zavatra tsy mety amin'ity firenenantsika ty. Zay zany no mahabe resaka eto. Misy ahiahin'olona zany amin'ny fanapahan-kevitra zay noraisinareo haingana loatra. Haingana, tsy arakaraky ny halehiben'le zavatra nisy no décision zay noraisinareo. Eo no mampametraka ny ahiahiny rehetra hoe ny olona rehetrarehetra manam-bola ve de potehina? Ny olona rehetrarehetra tafita ve enjehina? Na miara-dia aminareo fa rehefa mifandona amin'ny intérêt-nareo de tsy maintsy karapokinareo. Fa izahay, ny orinasa aminay ity idianareo, ny mpanam-bola aminay aty serenareo, gadrainareo. Zay zany no mampieritreritra azy hoe inona marina no mila ataontsika aty. Azo atao ny famaizana ny olona rehetrarehetra zay manao zavatra tsy mety, fa kosa malaky loatra raha ohatra ka hazandrano ara io. De zay zany zay vao hiverina anareo. Raha ohatra ka hazandrano manko tsisy afaka miantoka an'izany. Fa raha resaka loto izy a, tandrevaka izy amizay. Ka maika loatra le izy a, nefa nisy nanao zavatra tsy mety mihoatra an'izay taloha teo a, de notazaninareo fotsiny. Tsisy zavatra noraisinareo. Ka eto zany mahatonga ahy mitondra fanazavana zany, betsaka ny conseil des ministres nataonareo taty a, de natsikaritra zahay fa misy zavatra kendrenareo eto Mahajanga, isan'ireo no tanisaiko ireo. Ny anankiray nadiniko teo a, mahakasika ny toerana rehetrarehetra malalaka any Petite Plage. Baiko avy any amin'ny filoham-pirenena mihitsiny a, fa hoe ny toerana malalaka rehetrarehetra zany a, any Petite Plage tsy azo anaovana fangatahana intsony. Ary refesina faran'izay haingana dia anaovana projet présidentiel. Mieritreritra zany président de la République fa ny olona vahoaka malagasy mino azy. Ny ankabetsahan'ny malagasy dia mino an'ny zavatra lazainy io. Amaroan'ny toerana malalaka eto Mahajanga moa zany any amin'ny toerana zay sensible, zay mety ametrahana infrastructure mahakasika resaka tourisme, io no tsy azo angatahina intsony. Zany hoe ny olona rehetrarehetra zany tsy afaka hisehatra amin'io. Fa projet inona ny projet ataonao amin'ny toerana touristique be mipetraka mazava hoe Petite Plage? Zay le teneniko hoe fitondrana firenena tsy mazava, zavatra ohatran'izay hoe walaina tsy azo angatahana io a fanaovana projet présidentiel. Inona ny fampanantenana nataonao ty ka vitanao? Na ny lalana zay nataonareo namboarinareo zao fa tsy mahita olona miasa amizao. Lalana lavadavaky napetraky nareo a, anareo nandeha tsisy zavatra mandeha intsony amizao. Ho asa ho hitantsika moa zany après 3 mois izy niteny anao teo fa hoe ho vita daholo ny zavatra rehetrarehetra, miandry an'izay 3 mois zay zahay. Efa lasa aloha hatreto a ny herinandro, de ho hitantsika zany a fa ho tratranareo ve hanao an'izay asa zay a, ary ho ataonareo a, ho tohizanareo izy io. Zay zany no mahatonga antsika miresaka eto a, dia ny fisiany tsy maty manota, ny fisiany hafetsifetsena madinidinika, ny fisiany fandravana fananan'olona amin'ny tsy misy antony, famonoana ny activité ny namana zay manao zavatra tafita, de tsika zany samy miravoravo tanana eto. Tsisy olo hifanampy zany tsika? Tsisy olona hifampiaro ve tsika? Iza ary no tavandraina amin'ity tanànantsika ty? Iza no tavandraina amin'ity firenenantsika ty? Mitovitovy scenario io. Jerevonareo ny problème-n'ny lac Iarivo amin'izao. Ino ny zavatra misy ao Antananarivo Ivato amin'izao? Jereo ny olona mimenomenona. Dia jerevo ny fanazavana izay tsy misy andraisanao azy. Tsy mandrava, ah mandrava, mandrava, ah tsy mandrava. Betsaka fa amintsika aty zany moramora ny azahoandreo azy fa ny vahoakan'Antananarivo mijoro rehefa misy zavatra hitany fa tsy mety. Izy mijoro ary tsy manaiky fa ny antsika eto Mahajanga moa zany zay efa voapepo dia tsisy olo masahy mihetsika, zay voa ihany ny voa, zay voa mangina, zay voa mangina. Ary ny olona zay mpitaty ra-kena zany miezaka manazava amintsika fa io ange namana Coco Beach, io ange. Nefa rehefa jerenao zany ny toerany no arovana ary irahana izy manao an'io zavatra io. Inona inona no mahamay anareo amin'ny andro 23 heures nareo mitondra fanazavana makasika ny resaka Coco Beach? Fantatra nareo fa zanaky ny tanàna mba tafita iharan'izao zavatra izao. Zay anie le anitarako an'le le le fanazavana zany no entiko ireo cas vitsivitsy mba ahafahantsika zany manakatra ahoana ny mode de fonctionnement an'ity fitondrana ty amin'izao deuxième mandat zao. Resaka pillage, resaka fandravana, fandravana harena fotsiny manahirana andreo amin'izao. Zay zavatra mety ahodina chiffre atao chiffre satria manomana ny fialana amin'izao. Satria troisième mandat tsy azo atao, tsy fantatra na misy anton-javatra mety hanosika ny fanesorana an'ireo amin'ny fitondrana, fa izay zavatra mety havadika chiffre mivadika chiffre amin'izao. Ho betsaka moa ny fanazavana fa ho hitantsika ao foana ireo zavatra mampiahiahy ary tsy maintsy ampahafantarina antsika eto ahoana ny fomba fakana harena antsika, tsika vahoaka malagasy. Famadihana ny harem-pirenena, fananam-panjakana avadika ho fananan'olon-tokana, ohatran'izay. Ohatran'io nolazaintsika teo izany, lasa contrat mandeha any 50 ans no mi-insiste madame le ministre, amin'izay tsisy olo maharaka koa dia efa avadika fotsiny rehefa avy eo. Efa betsaka no efa azon'ny fananan'olona manokana ny fananam-panjakana ary mbola tohizana io pratique io izany. Tena mampalahelo ilay toa-tsaina izany raha izao toe-tsaina izao no andrasantsika na firy taona na firy taona. Zay. Mampalahelo, lasa hiteniteny foana eto aho dia aleo ho faramparanantsika ny resadresaka. Raha mbola toe-tsaintsika, tsy possible handroso tsika. Sahala ny miandry an'i Naly Abdallah hanan-janaka. Zay. Zay ny zavatra misy eto. Président Ratsiraka moa fa nilaza fa hoe fohazonareo aho raha ohatra ka mandroso Madagasikara. Le toe-tsaintsika anie no tena tsy avotra e. Ny toe-tsaintsika tsy toe-tsain'olona hitondra firenena, ny toe-tsainan'io président-ntsika io, io a zavatra hita maso ihany no manahirany azy. Zavatra talakin'ny maso izy ny gasy. Rehefa hitahitantsika maso ao dia tapitra ny zavatra mahafinaritra foana no manahirany azy fa ny zavatra mahasoa tsy anatin'ny priorité-ndreo. Tsy anatin'ny priorité-ndreo. Resy lahatra zany nareo fa io président-ntsika io hanavotra antsika. Inona moa ny fanapahan-kevitra atao mahakasika an'ireo volamena ireo averina eto Madagascar? Inona ny fanapahan-kevitra nambaran'ny président hoe tsy maintsy miverina eto an-tanindrazana ireo volamena rehetra rehetra ireo ary anaovana asa soa. Za tsy naheno ndraiky hatreto fa président olona mpanao asa soa talohan'ny naha président azy ary ihany koa ny association ndreo nahavita nanavotra an'ity firenenantsika ty dia resy lahatra anareo fanaovana asa soa io volamena io, ny teto amintsika aza nivadika vy tsy nanaovana an'izany asa soa zany dia androany tsika zany io volamena jiaby io averina eto Madagasikara dia anaovana asa soa, tsisy hoe anarenana ny fanabeazana eto Madagasikara, atokantsika ho an'ny fanabeazana eto Madagasikara. Atokantsika ho an'ny fotodrafitrasa mahakasika ny fandraika amin'ny resaka fanabeazana izay potika tanteraka amin'izao. Tsisy an'izany hanaovana asa soa. Izany hoe ampidiro, ohatra ny volantsika ampidirina amin'ny Jirama, izany hoe fanjakana, fitondram-panjakana mampiditra vola miliara dia miliara ao amin'ny Jirama dia rehefa avy eo tatazana amin'ny makarakara izany dia mivoaka any foana koa ilay vola ampidirina ao dia mivoaka toeran-kafa izany. Izay no zavatra misy amintsika eto. Zao zao vola volamena reo zany hanaovana asa soa. Anareo no mino an'izany fa za tsy mino a, ary za matoky avoaka malagasy koa betsaka koa no tsy mino fa izy tenany no milaza an'izay zavatra zay zany a, eto dia miteny a. Rehefa tsy hiova io toe-tsaina io, n'iza n'iza iza tsy handroso ity firenenantsika ity. Tsy sarotra mampandroso an'ity firenenantsika ity fa mila mpitondra hentitra ary fametrahana fanaraha-maso amin'ny rafitra rehetra rehetra izay mijoro eto amin'ny tany sy ny firenena. Ampodiko foana, rehefa tsy hiverina amin'ny lalàmpanorenana tsika, tsy hampihatra an'io lalàmpanorenana io, tsisy androny handroso ity firenenantsika ity. Izy eo dia efa hoentina amin'izay mety hitiavana azy ity firenena ity, rehefa midofotra maka lesona. Mifindra toerana koa midofotra maka lesona fa tsy misy lalàna velona arahina eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Zao mahatonga an'izao fahantrana zao. Ny zavatra ataon'ireo tsisy mpitondra voasazy zany eo, tsisy olona mpiara-dia amin'ireo voasazy zany eo. Zay halako bika sy tsy tiako tarehy ihany no iharan'ny fanasaziana eto. Rehefa olon-kafa manao zavatra zany maika dia maika ny fitondrana mampihatra ny lalàna fa rehefa ny olona ho miara-dia aminy dia tsy misy ny fampiharana ny lalàna. Izy no entiko teo zay hoe tsy mi-placer gouverneur Mokhtar sy Nina hitondra fanazavana mahakasika an'io resaka intoxication alimentaire satria io raha mbola intoxication ny anareo efa empoisonnement nefa tsy nisy zavatra nataonareo teto Mahajanga, tsy nisy ny fandraisana andraikitra nataon'ny fitsarana makasika an'io fa ny nanavotra anareo no nataondreo hoe temoin nareo malgré signature nareo no namoaka azy io tao tamin'ny port. Ny raha hitam-poko hitam-pirenena zany ka zay izy ho antsika mpiray tanindrazana ato no sehatra afahantsika mifanakalo hevitra. Ato tsika mifandray, mifamoaka hevitra ato ho any firenentsika. Aza mety mitahy zavatra tsy manjary zany eto mbola ampodiko eto a! Aza vonoina ny mpandraharaha aty. Ny sazy mety apetraka amin'olona fa ny mamono ny activité ny sasany amin'ny objectif ny sasany zay zavatra zay tsy mety. Iarahantsika manaiky zay. Ny olona manao tsy mety mety saziana ny retraretra fa mba ampitovio. Ampitovio. Aza miangatra anareo rehefa hampihatra lalàna zay fa ampitozio ny retraretra. Enga anie mba hisokatra io hotel io, io moa efa misokatra, io restaurant io mba tsy hamono. Aza fetsifetsena zahay fa zahay tsy drabana e! Zahay tsy bado. Zahay mahafantatra zany grand hotel, grand hotel tsy misy restaurant zany zava-poana zany. Aiza ny hotel lehibe eto tsy misy trano fisakafoanana zany? Tsisy. Aza mifamitaka eto tsika. Zay moa zany izy a, isaorako anareo nanaraka, isaorako ianareo ihany koa mankahery amin'izay zavatra ohatran'ity, tia ady ho an'ny tanindrazantsika, tolona ho an'ny tanindrazantsika, hitantsika ny complicité zay misy eto, ny complice zay ataon'ny mpitondra fanjakana eto, zaho solombavambahoaka mangataka. Mangataka ny maha mba hahafantatra an'io zavatra io, tsisy manome vaovao ahy, aa tsisy an'izany, tsy fantatra anay, zay tsy mahalala an'izany, tsy, efa hopitaly mihitsy no nanontaniako mbola milaza hoe tsisy an'izany ato, nefa manao fanambarana gouverneur rehefa avy eo ao amin'ilay hopitaly marina misy an'ilay olona marary, hitanareo amin'izany? Ah manahirana, manahirana mieritreritra azy. Ny asa fanaovan-gazety eto izany efa tsy mipetraka amin'ny tokony ho izy, lasa mitsikombakomba amin'ny zavatra tsy manjary. Mampalahelo raha tsy hampiakatra ny afakandro amin'ny haino aman-jery miray hina izy ireo. Fa rehefa hiteny vaovao marina ho an'ny vahoakan'i Mahajanga, tsy milaza izy ireo. Tsy miresaka, aiza ny haino aman-jery? Jereonareo, noho ny tsy fitiavanareo ahy ny ny fanaovanareo politique ary tsy maha neutre anareo zao nareo afa-baraka. Zany hoe kay misy io zavatra io dia ny ny an'ny mpanao gazety any Antananarivo no mamoaka vaovao misy eto amintsika. Za tsy miteny mpanao gazety retraretra no manao an'io. Ny haino ny tompo haino aman-jery ary ny tompon'andraikitra ny haino aman-jery eto. Mitsikombakomba amin'ny zavatra tsy manjary. Misy vono olona eto. Tsy mety tantaraina, asitrika foana io. Mampatsiahy anareo, eto zao matoa miresaka manana preuve a. Asitriky ny fanaovan-gazety, ny mpanao gazety amintsika eto zany. Tany aiza moa anaran'ity toerana ity? Tany Amborovy. Nisy sécurité maty. Inona ny fampilazam-baovao natao? Ah gardien maty. Satria namandreo le tompony société manana sécurité. Tsy te ho lazaindreo satria manimba réputation. Ary tsy nisy fanadihadiana lalina makasika an'io faty io. Hatreto za tsy naheno fa fantako fotsiny tsy nisy tatitra niverina amiko aty makasika an'io dia nijanona ny fianakavian'ny maty. De zay, ny asa fanaovan-gazety zany tsy namantsika rehefa amin'ny zavatra hamono antsika, na vahoaka ray io na vahoakan'i Mahajanga tsy vaky volo. Satria zany solombavambahoaka zany mitondra hetahetam-bahoaka, feom-bahoaka, amin'ny fomba ahoana moa sakananao tsy hiakatra amin'ny haino aman-jery? Izay no mahatonga ahy niteny hoe samby ho tsarain'ny tantara tsika, rehefa tsy ho marina tsika amin'ny vatan-tenatsika dia io Zanahary mangala-baraka antsika io. Firy fois zay mandalo eto raha mandalo mangala-baraka amintsika Mahajanga eto, zavatra tokony hitondranareo fanazavana tsy miteny ianareo fa vaovao andavanandro fotsiny no avoakanareo. Apetrako fotsiny izay teny izay ho anareo namana. Mpifandray, marina fa hoe manao politika ny tompony haino aman-jery fa mba lanjalanjaina ihany ny zavatra atao. Mbola eto tsika, ato am page tsika zany, mifandray, miresadresaka, mifanakalo hevitra ho an'ny tanindrazantsika mba tsy ho vetavetain'olona ohatran'izao ty firenenantsika ty. Atao amin'ny fomba itondrana antsika zao, zany tsy hanavotra antsika mihitsy fa vao maika mampilentika antsika. Ka mila fahatongavan-tsaina, mila fandraisana andraikitra. Fa tsy ho tafavoaka tsika raha ohatra ka samby miraviravy tanana eto dia hifanome tsiny, ampio izay mahavita fa izay ihany no ahafahantsika manova ny toe-tsain'ireo mpitondra antsika ireo, tsika tsy manaiky izany, io volantsika io, tsika no manakarama ny mpitondra, ny fandaniana rehetra rehetra ataondreo dia ny volam-bahoaka reo, na trosa io mbola vahoaka ihany koa no anefan'io ka tokony ho sarotiny tsika rehetra rehetra. Amin'ny hoavintsika, indrindra fa fananantsika voajanahary izay napetraky ny Zanahary eto, ireo lova napetraky ny ray aman-drenintsika, aoka tokony ho sarotintsika fa tsy hoe fananam-panjakana, fananam-bahoaka dia olon-tokana no hiaina aminy, higalabona aminy, izy sy ny fianakaviany sy taranaka amam-parany, tsy azo ekena izany fa hafatra fotsiny eto alohan'ny hamaranako azy ho an'olona izay mitondra amin'izao, mahaiza maka lesona fa io zavatra tsy manjary ataonareo androany, Io a ahitsy io rapitso ary mety ahitsy io rapitso ka aza mieritreritra nareo tsy ho tratran'ny aloka mba mailo ihany mailo ihany a fa ity a fitondrana ty mandalo tsisy hipetraka eo mandrakizay firenena iraha-manana ty ka samy sarotiny tsika aza manararaotra loatra fa Manahirana ny mieritreritra azy a, mety tsy ampoizinareo rapitso a, ny zavatra mety hitranga raha ohatra ka izay no zavatra hataontsika eto a, hanambaka ny mpiara-belona dia hihinana ary handravarava hanao ampihimamba ny fananam-bahoaka. Zay angambany fa misaotra antsika somary lavalava ny resadresaka eto a, ka dia mankasitraka amin'ny manaraka antsika manao misimisy. Merci beaucoup.